zany iresadresaka aminareo. Efa hitanareo titran'le vidéo momba ny hoe mianatra aty ivelany. Tamin'izaho vao tonga taty aloha dia nalahelon'ny namako, nalahelon'ny havako rehetra, nalahelon'ny fiangonako, nalahelon'ny fianarako, ny zavatra rehetra tany nalahelon'ny Madagasikara. Tamin'ny fotoana hoe natongavako voalohany tato amin'ity appartement ty tadidiko tsara mihitsy fa nateriny zareo dia rehefa lasa zareo avy fotoana nentanareo sy ny sisa dia nitomany tata tena nidradratra be hoe tena za rery zany mety. Nandritry ny herinandro vitsivitsy dia ohatran'izay foana zavatra niainako. Malahelo mandeha misakafo rery, miantso zareo foana hoe inona ary nandehanako aty ka dia hisary expérience aminareo nandritran'izay herintaona nanarako taty izay. Ahoana no nataoko mba handresena ny mal du pays satria tena nisy tokoa izay mal du pays izay. Izay no resadresantsika androany e. Ndao étape voalohany indrindra dia ny manisy routine momba ny ora fatoriana sy ny ora fitsanganana. Efa matetika ianareo angamba ny fandehan'izay routine izay fa taty zany zay vao tena hoe napiariko tamin'ny fiainako. Matory amin'ny 10 isan-kalina dia mifoha amin'ny 9 maraina. Izay foana aloha nataoko mitazona an'izay rythme izay hoe matory amin'ny 10 dia mifoha amin'ny 9 maraina. Mizatra 2-3 andro fotsiny dia efa milamina. Dia eo ilan'izay ny sakafo rehetra izay hohanina dia zany équilibré. Izay aloha zany zavatra anisan'ny tena hoe nampatahotra anahy satria za tsy dia tia mahandro sakafo raha tany à Madagasikara dia izy telo vavy no mampianta, izy telo vavy no manamboatra sakafo hohana. Tsy dia nieritreritra be loatra koa zany rehefa tonga taty hoe ahoana tokoa zany hoe fiainana rery zany. Fa nisy koa moa le any amin'ny resto U 1 euro dia nanampy anazy tsy haiko hoe azo lazaina hoe nanampy sa tsy nanampy satria lasa tsy nahandro sakafo tsony fa lasa ny sakafo tany amin'ny resto U foana. Fa izay koa zany anatin'ny zavatra atao mba salama tsara sakafo atao ampy tsara tany amin'ny resto U moa ampy tsara daholo ny sakafo. Fa indrindra ny sakafo maraina tena ilaina. Za tany Madagasikara tsy indraindray amin'ny sakafo maraina fa taty tena niezahako satria teo koa le tahotra hoe lavitra ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny raha mararay aty dia tena enjana be dia tena fantatro mihitsy zay. Dia hariva moa zany mihinana paoma fotsiny isan-kalina. Tsy conseilleko fa be dia be koa manontany ahoana tena nahatonga na niena miezaka ihany mba tsy hanao zavatra makarary ny tenako satria efa fantatra ihany ny vatako dia mitandrina ihany. Tararay volana tany am-pianarana ny lesona zany efa nandeha ny ankizy efa fankalala daholo efa nisy TD nandehako iny tena nisy zavatra stressé indrindra anahy tena nijaly tamin'ity taona ity. Nanenjika an'izay ray volana izay tsy mora. Izay vao nisy an'izany hoe mandeha any amin'ny bibliotèque. Amin'ny 7 alina no mikatona amin'ny bibliotèque any amin'ny bibliotèque hatramin'ny 7 alina. Tamin'izaho vao tonga ohatr'izay foana no nataoko mandika lesona. Bon za moa zany tena marina tsy nandika lesona intsony satria ny ankizy aty presque mandray amin'ny ordinateur daholo. Fa na dia zany raha miverina mamaky an'ilay zavatra rehetra efa natao mila mahay misorganiser fotsiny. Dia ilay fifazana maraina afitako zavatra be dia be mihitsy dia izay ny organisation nataoko. Efa olana dia tsy manisy pression amin'ny tenantsika satria ilay izy makarary. Raha hitanareo ny tanako tamin'izany fotoana izany didy daholo zavatra tsara ny ainako. Tamin'ny 2e semestre petrapetraka tsara ny organisation. Prise de note koa mihaino dia fahazahoako ny zavatra teneniny no niraisiko. Dia izay hitako nanampy bebe kokoa anahy. Dia ny conseil koa raha misy zavatra tokony atao dia ataovy aloha. Eny izay moa efa tenenina foana ary efa henoko foana nefa tsara mbola nataoko. Hatramin'izao mbola tsy tena mahavita hoe miady amin'ny procrastination nefa tena izao raha azo atao. Raha hiditra master 2 efa izay daholo ny tenenin'ny prof ny ny rédaction en mémoire atombohy hatramin'ny voalohany. Izay moa tenenina foana fantatra le principe fa tsy atao mihitsy na hoe manao rédaction tsikelikely fotsiny ara dia izao kitikitihana foana fa azo atao hoe tena farany vao manao zavatra rehetra fa tena mandreraka be. Tamin'ny voalohany nieritreritra hoe mila miala ny zavatra mampahatsiaro anahy Madagasikara. Na ny hira avy any Madagasikara tsy tokony ho henoko satria malahelo dia lasa tomany fa rehefa namaky article be dia be momba ny hoe ahoana ny atao mba hatafavoana amin'ilay izy dia miezaka mitazona ny rythme tamin'izany. Izany hoe miezaka mitazona izay activité mahafaly natao tany fa tsy mitsoaka an'izay zavatra izay zany. Za tany lasa ranomboka zatra nanao sport indrindra moa nandritra ny confinement iny dia niezaka mitazona izay zany izay rythme tany Madagasikara izay hoe tia manao sport iza moa nanapoe indray andro any haingo tia hanao sport. Mandeha maka rivotra misy fotoana mandehandeha ny zavatra nahafinaritra anaty la réunion
de France le izy a saingy mbola tsy de tena mieritreritra zany tsy de tena de be izy tanteraka satria mahita ranomasina foana ohatr'izay foana tany Majunga mahita ranomasina rehefa mandeha eny amin'ny ville mahafinaritra zany le izy mahita ohatriny eny amin'ny bôry ianao zany de mitsangatsangana de maka rivotra de mahatsiarotsiaro amin'ny vao tonga taty moa rehefa mahain'olona miteny malagasy na miresaka Madagasikara tonga de falifaly be foana na zavatra kely tsisy dikany mahafalifaly be foana teneniko anareo fa ny vava koa tena mahatsiaro an'izany hoe mofo akondro amin'ny voamarainy zany mahatsiaro koba godrogodro zavatra ohatran'ireny a tena hoe tiako hohanina vary amin'anana saosisy zavatra ohatran'izany eny e zavatra azoko atao ihany aloha ato an-trano andeha ahandro an'izay sakafo ohatran'izay ho ataoko izay clan daholo ny ankizy tamin'izaho vao tonga donc sarotra tamiko tady namana sy ny sisa za olona sakenatra be nefany rehefa tonga de fantatro fa tsy maintsy nanantona ankizy fantatro fa tsy avita tena rery na ny angataka lesona fotsiny ara tamin'ny voalohany za zany olona tsy mahasasa raha asaina manao zavatra anankiray de mbola mieritreritra be analyser zavatra be mihitsy atao tsy haiko hoe ho ataoko sa tsy ho ataoko de ahoana raha mandeha manatona an'ny zareo de mezany zareo de ahoana raha manatona an'ny zareo de ataony zareo an'izao ilaina mieritreritra fa raha vao mieritreritra ela loatra ianao de tsy mantanteraka an'le zay aloha ny anahy ny expérience de zany nanatona ry zareo de nika tamin'izay no resaka nampidina tanatin'ny groupe promotion tsy teneko tonga de mpinamana be zay tamin'ny voalohany satria diso zany ary tamin'izay fotsiny de nomeny zareo anahy lesona de vita de samy tonga miandehanatra de za rery ihany amin'ny coin fa za ezaka nanatona ankizy hafa indray avy eo amin'izay nanomboka nisy ny devoir de groupe de nandeha tsikelikely étape tsikelikely le izy fa nafinaritra be amin'izay ny fiaranao hitako amin'izay mahafinaritra be daholo zareo Engo. C'est ça, c'est Engo. Nous on dit Engo. Ouais, c'est pas Engo. Non, enchanté. Engo. teneniko hoe l'université samy manana manahirana azy ka ianao raha vao iandro olona eo de taraiky eo fotsiny za moa tamin'izany mikasy voalohany tonga fa aveo nisy gasy tonga koa taorianako de zay tena afinaritra hoe nisy namana gasy zavatra tena isorako an'Andriamanitra ny olona rehetra zay nirencontreko taty de olona mahafinaritra be daholo tena étape mahafinaritra be anahy mihitsy le mandeha vavaka isaky ny lahady satria tonga de gasy daholo fivavahana amin'ny teny gasy tonga de faly be nafinaritra be raha azo atao zany de manatona association gasy na hoe mandeha ny am-piangonana hafa foana iny fiarahana iny de ny solidarité ny gasy aty koa tena mahafinaritra be mihitsy rehefa tena miaraka amin'ny namana sy mahintakizy ianao aty de manomboka mahafinaritra manomboka misadapte manomboka à l'aise amin'izay amin'ny zavatra atao zareo no mitondra anao hoe ndao tsika mavisity an'izao ndao tsika hijery an'izao ndao hiaraka anao an'izao de lasa manomboka mahatsiaro hoe tsy rery manomboka mahatsiaro amin'izay anao hoe faly manomboka mahatsiaro antananao amin'izay anao tamin'ny voalohany sahirana fa zao tena efa mahatsiaro tena aty amiko mahatsiaro tena falifaly foana tena vita tamin'ity trano ity zay tsy tiako ara tamin'ny voalohany lasa tena tiako tanteraka farany nefa tsy kely indrindra de ny mivavaka zay ihany zavatra tena zava-dehibe tato moa zany de isaky ny alohany atory de mihaino le hira mahatoky loatra amin'ny Pepe Chaine zay ny chanson du moment zany raha nieritreritra ny tena koa hoe irery aty tany lavitra aty de tsy rery fa teo foana ny raha izy ny tena nanisy an'izany faharetana sy fahaindrana tato anatin'ny foko zany na fahako na makivaky ny zavatra rehetra ny miaraka amin'Andriamanitra koa tsy midika hoe tsy hisy olana mihitsy miaraka amin'Andriamanitra de midika hoe tsy rery ianao anatin'ny olanao raha misy tafio-drivotra raha misy ny onja fiainana de tsy rery ianao ary Andriamanitra no mahamisy ny hery ao anatinao ka ahafahanao mijoro ahafahanao mifaly tsy vidéo an'olona fotsiny zay hoe hianatra aty ivelany fa mety appliquenareo ampianareo ihany koa de teneniko anareo hoe nanampy anahy le izy tanatin'ny ady sarotra de ny azoko lazaina anareo de mirary soa anareo tiana be tiana efa vavo be nareo velo